Politika kosa mikatso ny raharaham-pirenena raha ny nambaran'ny solombavambahoaka avy amin'ny VPM MMM Mara Niarisy sy Mila Vonjy Andry Hasy miaraka amin'i Rakotomalala Lucien solombavambahoakan'ny Mapar ary Randrianiaina Théophile solombavambahoaka avy amin'ny fikambanana Hiaraka Isika. Izy ireo moa dia isan'ny nanamarika fa fikatsoana izay mifototra amin'ny fanitsakitsahan'ny fahefana mpanatanteraka ny lalàmpanorenana no anton'izany. Misy lalana ambaratonga maro tsy maintsy hahatongavana amin'izany. Ka izay mahatonga ahy miteny hoe mila miresaka. Ary raha hanao censure zany zahay zany an, tsy maintsy mila député any amin'ny 70 agny, 80, manao sonia, zay vao recevable ilay dossier. Mbola tsy fantatra ny vote rehefa avy eo. Raha hanao empêchement zany moa, maikatra, miakatra ambonimbony be an'izany ny degré-ny an, angamba roa ampahatelon'ny député angamba izay an, zay vao tonga amin'izany. Ka le hiaiky aminareo tao an-tragno hoe hanao an'izao, tsy sarotra fa io fahefana azonay ampiharina io, na ahay manao censure na ahay manao empêchement. Fa ny lalagna ahatongavana amin'izany tsy maintsy mila mifampiresaka zahay. Zahay ato ty anie teo ahay zao a, marobe hay tendance maro teo satria point commun itambaranay de hoe anjakan'ny asan-dahalo zahay. Rehefa zahay zao nanao an'ity resaka politika ty a, de niala ny namanay sasany. Na izay fotsiny zany an dia efa sarotra be ny hahatongavana amin'ny fanontaniana apetrakinao hoe na anao mahalala mana mahay anay ny tokony hataonay fa mila mifampiresaka aloha hifanazava zahay an dia fa fa maro ny resaka resy lahatra sy visivisy fa tsy vitsy ny mbo mahasahy miresaka manahaka ataonay zao eto zany fa raha hatao dia misy tokoa anakiroa reo le izy angamba ka eo koa moa zany an ny ataonareo vahoaka koa. Raha misy vahoaka anie tonga saina amin'izao fotoana izao anie any amin'ny mpividy anay any anie e! Ireo député 30 indépendant manao HVM ireo raha ny tena marina tokony fa hiala maha député azy satria tokony any misy mitory avy any satria zany le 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 mandat impératif ny dikainy indépendant igny nahalany anao fa tsy agnatin'ny antoko HVM anie ka tsy fantatrao zavatra mety hitranga hoe nagnagna avy any fotsiny zany no magnatanteraky ny ataony ny mpifidy de efa mampiova zavatra be dia be zay.